Ny Fiangonana Kristam-Pasia Madagasikara dia faly miarahaba anao indray amin'ity andron'ny alatsinainy 20 ny volana Jona ity, ary faly manonona ny fiadanan'ny Tompo ho an'ny tsirairay avy. Ny rapsodian'ny fahamarinana izay nosoratan'ny lehilahin'Andriamanitra Pasteur Kristo vakiana amintsika androany dia nampitondraina ny lohateny hoe ny fanahin'Andriamanitra no valitenin'Andriamanitra. Jerentsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny asan'ny apôstôly 2:1-3:30 mivoaka toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary rehefa nivavaka izy dia niovitrovotra ny trano izay niangonany, dia feno ny fanahy masina izy rehetra ka nitory ny tenin'Andriamanitra tamin'ny fahasahiana. Matetika isika no milaza fa ny fanahin'Andriamanitra no valitenin'Andriamanitra, ary maro no tsy mahazo izany. Rehefa mivavaka isika dia mamaly Andriamanitra ary ny fanahy no valiny. Ohatra, ao amin'ny asan'ny apôstôly 2:4 taorian'ny fanasitranana lehilahy malemy, tongotra tao amin'ny 2:3 dia tezitra mafy tamin'ny apôstôly ireo mpitarika jiosy. Nandrara an'i Petera sy Jaona izy ireo tsy hitory na hampianatra ny amin'ny anaran'i Jesosy. Nijoro anefa ny apôstôly ka nanambara hoe fa izahay tsy maintsy milaza izay zavatra efa hitanay sy renay. Hitantsika izany eo amin'ny asan'ny apôstôly 2:4-20. Taorian'ny fandrahonana hafa ihany koa dia tsy nahita antony mazava sy ny manam-pahefana anasaziana azy ireo ka dia namela azy ireo andeha. Hoy ny Baiboly ao amin'ny asan'ny apôstôly 2:7-20. Ary rehefa nalefa izy roalahy dia tonga teo amin'ny namany. Tamin'izany fotoana izany dia efa maro no nahazo famonjena ary niangona ho iray ny kristianina. Rehefa nandray izany izy ireo dia niarana nandratra ny feo no an'Andriamanitra. Nivavaka tamin'ny firetana izy ireo. Niaiky ny fiandrianan'Andriamanitra izy ireo ka nangataka hoe koa ankehitriny Tompo, jereo ny fandrahonany ary omeo anay mpanomponao ny hitory ny teninao amin'ny fahasahiana rehetra. Hitantsika izany ao amin'ny asan'ny apôstôly 2:7-20. Tsy nampoizin'izy ireo ny valitenin'Andriamanitra. Hoy ny Baiboly, ary rehefa nivavaka izy dia niovitrovotra ny trano izay niangonany, dia feno ny fanahy masina izy rehetra ka nitory ny tenin'Andriamanitra tamin'ny fahasahiana. Ny fanahy no valitenin'Andriamanitra. Nofenoiny ny fanahy izy ireo ary vokatra izany dia nitory ny teny tamin'ny fahasahiana. Nanasitrana ny marary ary namoaka ny demonia izy ireo. Ao amin'ny 9:3-30 dia voalaza manokana hoe ary tamin'ny hery lehibe no nanambaran'ny apôstôly ny nitsanganan'i Jesosy Tompo, ary fahasoavana be no tao amin'izy rehetra isaorana ny Andriamanitra. Ny fanahin'Andriamanitra no valitenin'Andriamanitra. Nivavaka mba hanana fahasahiana ny mpianatra, ary Andriamanitra nameno azy ireo tamin'ny fanahy. Ny valim-bavaka dia tsy ny fiovan'ny toe-javatra misy azy ireo fotsiny, fa ny fanomezana ny fanahy ihany koa, izay nahafahan'izy ireo nitory ny teny tamin'ny hery lehibe. Izany no mitranga isaky ny mivavaka isika. Ny fanahy no valim-bavaka. Izy no mameno antsika sy mampahery antsika ary manome hery antsika hahatanteraka ny sitrapony. Aleloia. Ndao antsika hiara-hivavaka. Feno ny fanahy aho, nomena hery hitory ny teny amin'ny fahasahiana sy aneho ny voninahitr'Andriamanitra eny rehetra eny. Mandeha amin'ny fahatongavan-tsaina ny amin'ny fanatrehan'Andriamanitra aho, satria fantatro fa amin'ny alalan'ny fanahy dia manana izay rehetra ilaiko aho mba hanatanterahana ny tanjoko amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.